Izy mihitsy no ataoko. Tonga dia mitsimbadimbadika zay. Rehefa le miakatra sy alina zany izy manao. Ndeha zany zay misamy andeha ho any Ambatofotsy. Dia sady miresadresaka aty an-dalana. Resadresaka. Inona ny resaka zany e? Izay resaka eny amin'ny lalana rehetra indray zany no resahanay androany. Tsisy tena hoe anona be fa izay eny an-dalana moa zany dia alainay vidéo eo dia izay daholo no ao anatin'ity couloir ity. Sa ahoana? Androany moa zany izay mitsamy dia mba bonne chance kely fa tsy nandeha taxi be. Fa anatin'le mandeha taxi be zany tena ahitana zavatra be dia be. Ahitana zavatra be dia be. Eo ianao rehefa misisika bus ianao dia tena sahirana mihitsy ianao amin'le fisisihana bus. Mpangaro paosy amin'io efa tsy lazaina intsony hoe tena ahoana ny fandeha. Fa mila mailo zany. Mila mailo. Mila mailo foana ny fiainana fa tena. Ianao zao no tadidiko hoe rehefa le ohatra hoe maka bus zany le taloha le tamin'ny mbola mianatra dia mandeha tena ataoko anaty kitapo daholo izay zavatra rehetra rehetra mbola anaty paosy koa dia ataoko anaty kitapo daholo, dia amin'iny amizay aho dia tazomiko aty aloha ny kitapo, dia iny amizay aho mi-combat be. Fa nisy fotoana manko efa tratra le taloha le miandry bus, dia ataoko taty am-paosy, maika andeha haka an'le bus, dia avy tao anaty boutique mividy zavatra, nanenjika an'le izy tao anaty paosy le phone, dia mba nisy vola kely nefa tamin'izany amin'io mba argent de poche kely nilaza lasa le mpangaro paosy amin'io, sady ohatra manao fandrikirikena ry zalahy fa efa lasa izy, mbola eo aho zay vao tonga saina hoe ohatra to mbola ato le téléphone, nefa avy eo zay vao efa tena lasa fera be zay vao tonga saina hoe tsisy ninona intsony atao anaty paosy, tena mba gaga le sa tamin'izay. Resaka zany mpangaro paosy zany lafa ny any nahatratra anay indray teo Anosy be. Dia za andeha haketana. Za moa zany indraindray maketana eo Anosy be foana le hoentina mandeha faritany. Mandeha faritany ah. Dia le entana zany mavesatra be, nitrotroka ohatr'izao, dia mivola amin'io Ao anaty tataposy. paosy. Dia le izy indray a, tonga dia mivatana mihitsy le izy fa tsy afenipendry le roa mihitsy ny hoe an'ny zalahy. Hoe maka an'le Hoe izy. maka an'le izy fa tonga dia bahanany lahy zany a. Bahanany lahy zany tsy handeha, dia ao aoriana koa misy mibahanany lahy. Za amin'io mitrotra an'le gony, tonga dia Tonga dia efa raisindry le Raisy rono azy le fotsiny. izy. Ialahy tsy afaka ny an'iny, ialahy rehefa tratra ny be no vitsy ialahy tsy afaka tsy maka afaka izy. manao inona lahy. Zay no tena henjana amin'le izy oa. Tena hoe rehefa tratra ny be no vitsy ialahy tena tsy afaka maka izy. Sady ry zalahy zany no mahagaga anahy hoe hitan'ny lahy ohatra ny hoe manao ohatran'ny karazana fandrekirekena tena henjana be zany ry zalahy. Tsy haiko inona zany ny ataon'ny ry zalahy manao an'ireny. Fa ny mahavoan'ny eto an-tanàna koa rangahy dia tia. Hitan'ny lahy zany rehefa misy zavatra ohatr'izay ka hoe misy manam-pahefana eo a, dia ohatra nijerijerena Jerena fotsiny zalahy mba tsy handray andraikitra amin'azy zany izy hoe Hoe iny fa tratran'izao iny ny nefa olom-pirenena iny. tratran'izay ny olom-pirenena iny, nefa tokony mba anisan'ny andraikitra izy zalahy zany no tena hoe mba miaro ny olom-pirenena. Henjana moa le izy amin'iny indray fa dia tena sahany mihitsy mijery an'lahy rehefa tena hoe ohatrohatr'izay. Sahany mijery an'lahy rehefa ohatrohatr'izay. Eny e, fa izy koa moa zany mety hoe manana ny tahotra an'izy hoe Manana ny tahotra an'izy hoe hoe raha tratran'ireto mandeha irery koa za dia mety hohaniny ry zalahy rery. Ah, zay koa moa zany iny anisan'ny maha olombelona koa aloha zany. Fa io zalahy ohatran'ny manao maso be tsy mahita zany. Maso be tsy mahita fifanarahana miafina. Fifanarahana miafina. Ary aloha indray efa nakobo an'le tsy vao mandalo eo amin'iny lalana ray iny lah dia tsy maintsy amin'ny klaxon. Hoe le rehefa eny an-dalana. Ah. Za marina ity a. Zay moa le tantaraiko an'lah iny le oza tamin'le épisode taloha ity moa nisy an'izay. Le hoe misy olona zany manao topic amin'ny Facebook hoe inona avy hoe na iza avy no mahafantatra chauffeur dia mba na iza ny chauffeur dia mba hitantarao zavatra niainanareo teny an-dalana. Zavatra mampatahotra izany. Dia be da be mihitsy ny mitantara. Dia misy miteny moa hoe mahita mpamosavy, mahita lolo. Dia hoe misy ohatr'izay tenenina lazay izay moa mahatonga anah niteny an'izay. Rehefa mandalo amina toerana anankiray dia mandalo amin'ny toerana anankiray dia tsy maintsy mi-klaxon. Fa dia mahagaga anah mihitsy izany hoe fa maninona izany no tsy maintsy mi-klaxon? Sao dia voadona le loha. Dia nefa olona tsy hita ve dia ho voadona le ty e? Zay indray aloha tsy hay e. Fa misy tetezana iray zay zao an, hoe raha vao tsy mi-klaxon ialahy alohan'ny hiditra eo aminazy dia mivadika anankiroa io tetezana io. Dia hay dia mety Ohatran'ny hoe ny iray zany tsy izy an, dia ny iray izy, ny iray tena izy, dia rehefa diso safidy ialahy dia any amin'ny tsy izy. Any dia tena misy chauffeur tena mitantara an'izany mihitsy ve? Tena misy zany? Chauffeur mitantara an'izany tena misy. Zany indray no tena mba dadany e. Tena dadany mihitsy. Fa ohatr'izay zany dia ny anahy zao ny efa hitako indray hoe niaraka tamin'ny cousin anay tamin'izany dia ho any Tamatave izay. Tamin'izany efa mbola kely tamin'izany. Dia za natory moa teo akaikin'ilay reny ery ohatran'ny hoe tsy matory. Dia hozy ilay reny, lahy ty tsy nahita fa nisy vehivavy miboridana nihazakazaka be teo amin'ny sisin'ny lalana teo. Dia hozy ilay chauffeur hoe tony ilay olona tsisy atao ireny. Hay mpamosavy ilay izy izany satria manenjika an'ilay tomobile. Fa mafy koa ilay mpamosavy an. Io tena mahavita mihazakazaka be. Mahavita mihazakazaka be. Ka le fanafody mihitsy izany no mahatonga an'izay. Dia tamin'izay moa izany misy amin'ny tantara hoe efa nahita mpamosavy izany hono izy teny eny an-dalana. Hitan'lah ohatran'ny hoe mandeha ohatr'izao izany, ohatra hoe tsika mitsabo ohatr'izao izany dia andeha ho any amin'ny toerana lavidavitra ohatran'ny hoe manao mission izany. Dia izy manao mission izy izany ohatran'ny hoe ohatr'izay izany ilay izy. Simba ilay fiara, ohatran'ny hoe nisy olana kely. Dia rehefa nisy olana kely ilay fiara dia nivoaka ilay iray. Fa ilay iray tsy tafavoaka. Ilay tsy mivoaka tao anaty vam. Tsy mivoaka tao anaty vam izany fa ohatran'ny hoe natatahotra. Dia kanjo moa izany rehefa hoe tsy mivoaka izy dia nahita vehivavy, nahita vehivavy izany izy ilay ao anaty fiara, ao aorianan'ilay iray. Dia izay izany no tantarain'ilay olona mitantara hoe ianao izy rehefa mahita mpamosavy dia tsy mieritreritra mihitsy ianao hoe mpamosavy io. Tsy haiko moa na efa nahita mpamosavy fa za mbola tsy nahita. Za mbola tsy nahita fa efa nitsindrina fa za tsy nahita. Za koa efa nitsindrina fa mbola tsy nahita. Dia ianao izy rehefa mahita mpamosavy tsy mieritreritra mihitsy ianao hoe mpamosavy io fa ohatran'ny hoe mieritreritra foana ianao hoe olona adala ity. Ohatr'izay izany no tenenin'ilay olona. Dia nieritreritra izany ilay ireto anatiny hoe olona adala koa angamba ity. Kanjo ilay ireto ivelany nisangisanginy teo am-panamboarana azy. Ohatran'ny hoe mimeme izany hono ilay vehivavy, ohatran'ny hoe hitanao ohatran'ilay amin'ny film ireny hono izay mihitsy izany no fitantaran'ilay olona azy. Ohatran'ilay manao fime mampime ireny hoe ohatran'ny hoe manao ohatr'izany mihitsy hono. Dia ilay iray hono tsy tafihetsika, ilay teo ivelany izany tsy tafihetsika. Avy eo amin'izay ilay iray teo ivelany iny, rehefa tonga saina amin'izay ilay tonga dia nanome totohondry be an'ilay vehivavy dia nitsoaka izy. Nitsoaka ilay vehivavy. Ilay mpamosavy izany dia izay no nahafaka an-jareo. Fa tena izay mihitsy izany hono ilay izy rehefa mahita mpamosavy hono dia ohatran'ny hoe mieritreritra foana hoe iza koa ity olona adala ity. Fa tsy mieritreritra mihitsy izany ianao hoe mpamosavy. Hoe eny, hitako mitombina be ihany izany. Satria ialahy koa rehefa mahita amin'ilay fisarakorako iny. Satria ialahy koa izao rehefa ohatra hoe mahita zavatra hafahafa dia ohatran'ny tsy mieritreritra ny zavatra ratsy mihitsy ialahy fa ohatran'ny hoe mi-positive foana hoe. Hoe mety ihany ny zana miteny zany ohatra raha ohatra hoe misy olona miteny ao ambony na misy olona mandeha ao ambony nefa tsisy olona akory. Ohatran'ny hoe tsy te hiraharaha zany. Tsy te hiraharaha zany ialahy hoe tena mpamosavy na tsy haiko ohatrohatr'izany. Eny dia ohatrohatran'izany le tantara eny an-dalana moa zany. Dia tena misy amin'ny tantara be da be mihitsy e. Tena hoe tena be da be, maro karazany. Za moa zany tsy dia mbola niaina tamin'ny hoe nisy mpamosavy be eny an-dalana hoe misy. Ako aloha mbola tsy tena nahita. Na le hoe mandeha sur route io moa zany tena ahitana zavatra e, le misy manakan-dalana. Manakan-dalana. Fa zany hoe Sohiava mbola tsy tratra zany ny nandehananay moa zany isaka ny mandeha dia mbola tsy tratra aloha hatreto. Aloha mbola tsy tratra e. Fisaorana an'Andriamanitra zany hoe mbola tsy tratra. Mbola hividy zavatra hohanina kely manaraka antsika aloha ty. Ery voanjo be ery. Zay mitsara moa zany mbola tsy nisakafo zany zao zay mandeha zany dia vetivety zavatra eny an-dalana eny moa ka zay mihitsy moa mahavoa ny amin'ity couloir ty. Dia zavatra ataonay mitsara moa ny alainay sary ato. Ity indray nisy fotoana nandeha tany faritanin'i Bematazana. Dia Iza moa zany Bematazana ity? Bematazana io faritra Tsiroanomandidy. Ay, Tsiroanomandidy. Faritra andrefana any izy. Izy ity indray tsy hoe tantara mampitahotra na tantara ino fa tantara mba hoe nahafinaritra anahy fotsiny zany teny an-dalana ilay izy. An-dalana. Dia nisy fotoana nandeha zany zay tonga tao amin'ilay Ambatofotsy ferme. Dia rehefa tonga tao Ambatofotsy ferme dia ny harivan'iny zany dia vita izay natao dia ny harivan'ilay nahavitana ny zavatra izay natao dia nisy bal teo amin'ilay tanàna. Dia mamo be le zoky sofera. Dia hoy izy le ramatoa hoe io eto tomobile io hoy izy. Mantsy anahy zany. Dia zaho moa zany nanaiky hoe ie. Dia nefa rehefa tonga amizay maraina hoe hifoha amizay handeha dia amin'ny 3 maraina dia le razoky mamo mihitsy nanaiky mihitsy le ry fa hoe aleo za ihany no mitondra anazy fa za no tompon'andraikitra an'ity. Dia le ry amin'io zany tena mbola sevaseva. Dia samy niditra zany dia lasa nandeha. Rehefa nandeha amizay teny an-dalana dia kay ity malina ity kay tsy nidin'ilay ritra tsara zany le malina. Dia ny sakaosinay rehetrarehetra tao aoriana tao daholo. Dia za koa amin'io any amin'ny bas-fond zany mipetraka satria rehefa hihoatra ireny ny vaovao nandehanana dia nasorina ny seza tany amin'ny farany aoriana dia natao fitoeran'entana. Dia tao daholo ny sakaosinay rehetrarehetra izay bobaka tao anatiny. Dia za tao amin'ny farany aoriana. Dia tsisy nanampo mihitsy zany hoe vaty malina ity any. Dia nandeha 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 dia za moa eto nitory dia natory. Dia atototon'ny tomobile ve satria lalana secondaire be. Dia totototona le vam. Rehefa nitototona le vam dia mitodika any aoriana zany, mitodika mijery ohatr'izao dia ohatran'ny hoe mifatratra le entana ny fahitako anazy. Ohatran'ny mifatratra zany. Ah, ohatran'ny hoe mifatratra zany le entana. Dia za koa eto amin'ny torimaso amin'io. Aty kely le bidon hozy izy le madama zany. Dia nalaina le bidon satria nandeha nanao tournage nandeha zany le madama le nanaovana le tournage zany. Niteny taty kely le bidon aloha alefa kely le bidon fa misy alefa anazy. Dia nalaiko le bidon, nalaiko tsy saziko fotsiny dia nalaiko dia omeko anazy. Dia le zavatra ity zany mifatratra le entana ny fahitako anazy. Dia noho ny atandrotandro rehefa le amin'ny enina iny amizay dia misy olona mifanena teny an-dalana. Latsaka ireny io sakaosinareo e, sakaosinareo ray. Jerena amizay mivaly ny malina. Tsisy intsony ny entana rehetra. Nisy tafajanona dia sao zany tsy tafajanona fa latsaka tany daholo. Kay ity zavatra nieritreretiko hoe mifatratra ity kay latsaka tsirairay. Dia zany eritreretiko hoe mifatratra le. Mieritreritra hoe Hoe mifatratra le entana zany dia hoe mihena ny habetsany dia hoe mifatratra. Ka izy ity ka tsy mifatratra fa latsaka tsy rareva zany eto tontolo. Samy cause mihitsy ny aloha tao anatin'izay. Samy cause mihitsy ny hoe tena hoe mifatratra ny hoe very anie le entana, hoe hitako le izy hoe very. Satria mifatratra ny nahalalako anazy a. Dia ohatran'ny hoe zavatra hoe mba nampiomehy anahy fotsiny zany tamin'izay hoe nety ho pour moi zany le voyage dia mifatratra ny halalan'lah anahy. Dia ahoana tsy nalaina zany le entana ve ny? Nalaina le entana fa Tsy miverina lavitra be. Tsy miverina lavitra intsony le hoe. Fa azo daholo ihany ny entana. Aa ny entana, ny entana le teo akaikikaiky teo no very. Miaraka hivoaka kely etsy aloha hividy pain pâté angamba. Dia ohatra hoe hividy caca pigeon ve? Caca pigeon. Sakafo eny an-dalana moa izany ity fa tsy dia tena hoe vary be. Tsy nahavita nahandro izay tsapa. Tonga dia ireny caca pigeon. Tonga dia hividy caca pigeon. Anaovana anankiroa izay. Fitambaran'izay rehetra rehetra izay. Aiza ny fanontolo? Ie tapahana azafady. Lasa indray izao. Lasa indray izao. Reto ny naman'ny lalana reto izany an, Eau Vive an, izay tsy mpanohana ny fandaharana. Dia mofo dipaina, pain pâté. Ndao midira ianao maka, ndao tsika hiala. Miala maivana indray izay mitsam e. Miala maivana indray izay. Maivamaivana fotsiny fa tsy mavesatra. Inona izao ianareo ny sakafo mba fohaninareo rehefa mi-voyage eny an-dalana? Mba ataovy anaty commentaire ao. Ny an'lah zao inona no tena fohaninareo rehefa eny an-dalana? Ny ao lasopy. Lasopy? Ary le goûter hoentina hanamboatra tomobile sa tsy mihinana? Za ohatran'ny tsy dia mahavoa an'ireny fa za rehefa mandeha mi-voyage dia torimaso ny ahy dia dabo. Hay dia tohizako le resaka teo. Za zany e, tsy mikozy an'le olona mihitsy ny hoe hitako any hitako any nampihena an'le Velona fatratra. Ay, velona fatratra le izy dia tsy mikozy mihitsy ny hoe hitako ny nampihena an'le entana teny an-dalana. Dia mivoaka zany zay. Dia mivoaka zany zay tao anaty vam hijery an'le jery an'le entana sy haka an'le entana latsaka hita le hita maso. Dia rehefa mivoaka amizay aho dia hoy izy le bandy anankiray zay. Sady miteny ratsy moa lery tamin'izay. Dia nahita ny sapaosin'le le ramatoa niaraka taminay zany. Dia io ramatoa io zany an, ohatran'ny hoe ataon'lery fanalana foana satria le ramatoa bota be. Ah, Dia hoe mitady boay kely zany hoe atao mamasosy zany. Dia ataon'lery fanalana. Dia very ny entan'ilay ramatoa zany tamin'izay dia hoe hoy izy lery hoe eny sarotra be miteny an'ilay teny ratsy fa mampiomehy. Inona ny amanina izy lery sady faly be lery amin'ny sady faly be lery. Dia rehefa faly be lery faly be lery dia samy tora-pihomehezana daholo zay dia jerena ilay sakaosy. Jerena amizay tsy hita amizay ny an'le ry. Nefa le ry kay nioraka taloha. Nioraka taloha. Raiza mba sakaosy kosa izy le ry. Jerena amizay tsy tao sakaosy le ry fa mipararetra amizay le ry satria nisy vola tany anaty sakaosy. Oh. Mipararetra amizay le ry. Sigara tokony ho fohana aty avava natsofiny any amin'olona le ry. Raha za re raha nanana ihany naveriko tamin'le ry ndray le nitenenan'le ry an'le ramatoa. Tsy nasany any antso izy. Tsy nasany any antso. Tonga tao Analavory amizay dia nanao déclaration le ry, nanao déclaration de perte amle le zavatra rehetra rehetra. Fa tsy hita intsony le izy. Tsy possible intsony. Tsy hita intsony. Surtout any anaty route secondaire angamba izy. Raha mieritreritra amin'ny hoe fatratra fatratra izany entana izany mety eo. Dia ty koa zavatra anankiray koa ty. Tamin'izaho mbola mibôsy an, dia zay moa zany fianakaviana sahirana e. Dia tsy dia afaka be lah zany hoe mivalapatra be amin'ny hoe resaka kaly, resaka ohatrohatr'izany e. Dia vao nanomboka niasa amizay aho. Nanomboka niasa zany dia ny asako voalohany an, nanaraka camion, nanaraka camion nandeha RN2 Tamatave iny nanaraka camion. Dia izay zokinay ihany moa zany niaraka tamin'izany. Dia rehefa nandeha nanaraka camion lah dia premier voyage nandehanako voyage zany dia eh inona no vidinao an'lah hozy izy lery. Courage anefa. Courage anefa tamin'izay inona no vidinao an'lah. Fromage hoa, dia mantsy an'le fromage be. Fromage gasy. Ouais, fromage gasy ireo. Ana mividy anankiroa aloha izy lery. Mba hihinana fromage izy zany. Satria le izy zany tamin'ilay mbola bosy a, hohanina le izy amin'io dia mihinana fa mihinana an'le portion kely. Dia mba mividianan'le ry anankiray zany dia mba courage ery. Dia tsy haiko nareo raha mba nisy nanao ohatry na ohatr'izany e. Ie, za mihitsy ka. Rehefa mbola ao amin'ny dada sy neny koa dia mbola miafiafy kely. Mbola miafiafy kely. Dia mividianan'le ry aho zany. Dia nen'le ry indray dia anah indray. Dia rehefa nandeha dia nen'le ry nitapatapahany tsara mihitsy le izy nataony ohatran'ny portion kely ireny. Dia za zany hozy izy any an-tsaiko any dia efa kely. Itony portion portion kely itony dia efa fihinako foana. Dia nalaiko dia nataoko ohatran'ny mofo gasy ny anahy notazomiko tsara mihitsy dia. Lento amizay. Lento amizay. Teo ambany tsena ny fividianana azy. Lasa nandeha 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 nandeha. Tonga dia tonga teo amin'ny antsasany aloha ilay fromage dia efa tsy lany fa mody napetraka. Za io ve nanomboka nalemilemy. Ka le fromage zany rehefa tena hohanina hoe tena Betsaka. tena ataony lavo kokoa dia ohatran'ny hoe lasa malemilemy indray izy aloha. Tonga tsy sahy niteny mihitsy aho zany hoe za tena hoe malemilemy ity fromage ity. Tonga teo Marozevo amizay aloha nikaly. Inona no atao kaly? Izay ataonao eo fotsiny hoa. Nefa izay amin'io tsy mbola ankala zany fa hoe tonga omaly izay vao Zay hikala. vao ankala. Tonga dia natao anamadinika sy henakisoa. Tsara zany. Anamadinika sy henakisoa. Fa iny jerijerena fotsiny ilay izy fa tena vidiana fotsiny ilay izy fa tsy lany. Tena tonga dia tsy lany. Fa manino lahy ty? Malemilemy. Fa henjana io. Ialahy koa zany mirobaroba be. Robaroba be. Robaroba be anao raly a. Ohatr'izao lahy any amin'ny arrêt deux le mahita an'le tomobile mifanena be dia be ohatr'ireny dia efa na zay ao aloha misy accident. Misy accident na Na misy tomobile maty any ambany any. Za lesy mba te za koa mba te lavalava amin'iny RN2 iny fa mbola tsy tena mandeha tamin'iny. Hoe za mihitsy no mitondra. Monsieur pilote zany io hitantsika io. Tonga aty alavitra aty zany zay tantara masoandro iny mandehandeha aty zay mamanidina drone. Zay couloir androany zay. Ok. Journée taxi. Vas-y, Rehefa ohatra nareo mitady olona mpanidina drone dia antsoy ity bandy ity. Mbola tsy tena mahay ny ery. Dia aiza moa zany zao ty toerana misy antsika ty? Toerana misy antsika ity. Alaivo ery zalahy. Fokontany Lomandry ity toerana misy antsika ity. Ein. Fa izy ny anarany fokontany fa le toerana misy anaranarany sy ambaratongany. Anaran'ny fokontany ahoana? Hein? Fokontany Lohamandry le izy azon'lah. Fokontany le izy zany. Fa le tanàna misy anarany ary mamiana hoe Afidasina ary ohatran'izay. Dia lisany zany zao aminay zany mipetraka any Fidasina. Izao Fidasina. Lisany zany midasidaasy be foana. Za fa sécurité ihany ve le midasy. Misy raha zany le midasidaasy. Angamba tamin'izako lesy a. Ahoana e? Izao ve ny lotony dia ahoana koa? Nana mankany an-tanàna mantsy. Mankany tanàna iny ohatr'izao. Io le tanàna io an. Io izy ireo tandrevy le tanàna ireo. amin'ny firy kilomètre zany izy ireo mahantra? Tsy tadidiko izy Un zay. kilomètre, ah, mahavita un kilomètre. Matody un kilomètre. Miteny izy raha vao tsy tadidiko. Tena tadidiko izy. Tezitra be ilay olona iny ny zavatra niteneniny taminay teto. Za tena niteny Itaosy efa nisy na. Dia aza vorona ihany ary. Raha vorona drone. Dia tapitra izany ny vlognay aty amin'ny aty an-dalana. Dia retsy misy vady kely amin'ny tam. Aiza tsika aty? Andohamandry. Tonga aty Andohamandry. Tonga aty Trano zany. Andohamandry, eh. Mitondra ny couloir anay. Couloir anay. Nahita Nahita couloir anakaty zay taty. Kely taty. Dia ohatran'izay moa izany resaka izany dia aza adino mety ho abonné a. Dia Aza adino misintona misintona lakolosy. lakolosy. Dia ataony amin'ny tsamy eo ny chaîne an'i Lery koa zao efa hitanareo eo amin'ny farany eo a. Dia aza adino koa mety ho abonné amin'i Lery fa bandy be fitiavana be zao, misy fitiavana tantaraina be ao anatin'ny tononkalo ao. Sûr, sûr. Dia zay. Zay zany. Bye bye.